La 4G Baitelma vous présente Ny vaovao. Ny miokany fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiron'ny fahombiazana. Tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny fitan'ny tontolo androany teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely sy ny fandraisam-pitenenan'ireo solombavambahoaka no entina aminao anatin'ny fampalalam-baovao anio. Manohana ny etsikin'ny solombavambahoaka ho an'ny fiovana ny syndicat-ny mpiasan'ny jirama sy ny syndicat-ny inspecteur de police ary ny syndicat-ny brigadier et agent de police. Mitsipaka izany kosa ny tompona andraikitra ambony avy ao anivon'ny polisy pirenena. Roapolo andro taorinan'ny fitoriana napetraka ireo solombavambahoaka mitsipaka ny fandaninany lalam-pividianana teny amin'ny Bianco tsy nisy nipika ny valin'izay fanadidina izay. Raha nanontaniana mahakasika izany kosa ny tale general'ny Bianco dia nilaza fa tsy mbola misy azo ambara hatreto. Tsy nanaraka ny didim-panjakana nivoaka tamin'ny taona 2014 ny fahazahoan'ny Université Antananarivo ny tany ao Akatso izay tsy tafiditra intsony amin'ny faritry ny université. Izay nambarany ireo mponina manodidina manoloana ny savorovoro amin'ny ity olana ity. Maresaka iraisam-pirenena nametra-pialana ny Prime Ministre ao Arménie taorian'ny fitakina nataon'ny mponina nandritry ny 12 andro teny an-dalambe. Ny Prime Ministre any an-toerana izay voalazany ireo antoko-panohitra fa mitady ny fomba rehetra hijanonana eo amin'ny fitondrana. Ny andidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompokilasy tompokivavy Manasanoara anaraka ny fampalalam-baovao Ankolo TV hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao dia fitany tontolo andro tamin'ity androany ity teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely sy ny fandraisam-pitenenan'ireo solombavambahoaka no entina aminao anatin'ity fanadininy entin'ny Hiona Saina ity Harawary. Vao maraina dia hita niatra natao amin'ny Garsorano ireo mpitandro ny filaminana maro niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana. Raha ny teo amin'ny lapan'ny tanàna Analakely, fitaom-pivavahana no nanomboana ny hetsika tamin'ity andro an'ity, mialohany ny alan'ny vatana mangatsiaka an'ireo lavo tamin'ny sabotsy teo, naneho ny fiara-miora ireo vahoaka tonga maro teny an-toerana. Nitondra ny teny fisaorana ny fianakaviana. Tompokolahy sy tompokovavy, ianareo solombavambahoaka zay avy eto Antananarivo sy avy any amin'ny faritra maro dia misaotra somakatelina tompokolahy sy tompokovavy fa tonga ianareo nidodododo niazakazaka raha vao naheno izao vonina izao zay niantra tamin'ireto rahalahintsika ray aman-drenitsika lavo teo am-piadiana, lavo teo am-pitolomana, tonga ianareo nakahery anay, tonga ihany koa ny vahoaka malagasy manerana ny Madagasikara, tonga teto amin'ity toeran'ity, zay nitondra ny teny fampiononana sy fampaherezana ho an'ny fianakaviana rototo. Maivana ny alahelo tompokolahy, maivana ny alahelo tompokovavy. Taorian'izay nanomboka ny fandraisam-pitenenan'ireo solombavambahoaka ny fanovana. Ny fialan'ny filoham-pirenena sy ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta tsy misy atakandro no nivohitra nandritra ireo fandraisam-pitenenana. Ny préfet de police marina fa mena ndraikitra ianareo fa milalana ajao fa izy ianao nanao anay an'izany fa izy ianao olona
afaka miasa fotsiny fa tsy hainao nandeha ampiorory sy menacé zahay androany mangataka amin'ny fomba ofisialy ny fametraha-pelana nareo fa rehefa tonga zay fotoana tsy atatezatsika tsony zay rehefa feno ny kapoka tomboky lasy tompivavy ka tonga aminay tontolo mamba izarana de hoitsika manao hoe za dia za tomboky lasy tompivavy mametrahina fialana fitopolo reto mety manontanytsika hoe hatraiza mo satria ny olona mitarika sy ny olona tariana raha tsy misy teny ifametrahana raha tsy misy dina ifamehezatsika tomboky lasy tompivavy dia tsy andeha zao tolona zao satria tsy ifampatokotsika ka zahay eto androany dia manome toky anareo fa ninninona zavatra hitsanga ninninona zavatra hiseho sy manana vitesy marsarera tsony zahay hoeny amin'ny lapan'ny fitsarana anosy ireo solombavim-bahoaka ny fanovana sy ireo fianakaviana manam-pahoriana hitory ireo izay naniraka andatsa-drano ny malagasy sy ireo izay nitifitra aorian'izay hoeny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana dia rapitso maraina atsika tonga maro mitondra banderole ohatra ny 26 juin zany rapitso anao défilé tsika miaraka amin'ny banderole eto tsika rehetrarehetra vita ny défilé de misy kabary eto amarana atsika anazy fa ity ny zava-dehibe tokony fantaritsika misy olona maty vokatry ny titolona ty tamin'ny sabotsy tsy ho avelatsika mangina iny tsy maintsy mizaka ny vokany ny rehetrarehetra navanina n'iny loza iny manomboka amin'ny farany ambony ka hatraty amin'ny farany ambany anatin'izay ny filohan'ny repoblika ny premier ministre ny préfet ny miaramila ny hémorraike zay nanome an'ireny baiko reny ny mpitifitra indrindrandrindra dikan'izay tsy maintsy ametraka plainte contre ny reny navanin-doza reny zany tsika vahoaka indrindrandrindra ny havan'ny miarambony rapito zany tsika miaraka ny vahoaka ray manontolo mandeha any anosy mametraka plainte any amin'ny tribunal vonona sa tsy vonona tsika manarak'izay raha tsy mety tonga saina io filohan'ny repoblika io dia tsy maintsy manaraka fepetra manaraka ny lalàna atsika ampiarahantsika amin'ny titolona ty zany hoe angatatsika any amin'ny ACC ny fametrahampialany ny hery Jonor Matrianina apetratsika koa io rapitso any amin'ny ACC miaraka ny vahoaka ray manontolo miaraka ny député zay no ataotsika rehetrarehetra mandeha titolona ty manao démission moa izy arahabasoa rahabatsara tsy manao démission izy ny ACC no andray fepetra ny fanandrivy amin'ny tsy fanarahan-dalana rehetra zay nataony ankoatra izay isy ihany koa ny filanjana ireo syndicat sy fikambanana ary antoko politika sora-baventy amin'ny hetsika rampitso izay nomboka amin'ny foloora raha ny fampitambavaovao ray manoana ny hetsika ny solombavamboaka ho an'ny fiovana ny syndicat ny mpiasan'ny jirama sy ny syndicat ny inspecteur de police ary ny syndicat ny brigadier et agent de police nitsipaka izany kosa ny tompony raikitra ambony avy anivon'ny police pirenena fadediny Henri Florian sy Gaëtan Andriatsilavo ny ariva teo nanao fanambarana ny tale jeneraly ny polisy pirenena fa amin'ny anaran'ny tenan'ireo polisy ireo manokana no nanaovan'izy ireo iny fanambarana iny fa tsy amin'ny anaran'ny syndicat misata amin'ny fe ny polisy pirenena dia mamaritra fa ny tombontsoa arakasa intérêt professionnel irery any no andraikitra no andraisana anjara amin'ny asa syndikaly eo anivon'ny polisy pirenena noho izany manoloana ny fanambarana tamin'ny aino amanjery sasatsasany mitondreny vohatra androany talata fa 24 aprily 2024 nataona polisy vitsivitsy avy amin'ny corps ny inspecteur de police ny brigadier ary ny agent de police izay nitolona avy amin'ny syndicat-n'izy ireo dia manambara ny polisy pirenena fa fanambarana izay nataon'izy ireo dia tamin'ny anaran'izy ireo manokana
fatsy amin'ny anaran'ny ministera ny filaminam-bahoaka miainy polisy-pirenena velively tompona ndraiky tatanteraka izay nivoana. Ny marina teo raha tsy aivina tonga ny vahiny tao amin'ny miara-manonja ny sendikany polisy-pirenena ary nanao fanambarana ho fiombonana lahelo amin'ireo namony ny havany. Nangataka ny mpitondra ihany koa izy ireo mba tsy handraisana ny vahoaka ho fahavalo ary mitsipoka ny fampiasana ny mpitandro filaminana hoery famoretana. Manamafy izy ireo fa avy any amin'ny vahoaka ary tsy ekenina fampiadenana ny mpitandro filaminana amin'ny vahoaka. Manoloana ny toejava misy eto amin'ny firenena ankehitriny izay niseho tato ato indrindra fa ny sabotsy lasa teo izay mitoetra amin'izao dia tsy afaka ny tompotrano mihono izahay tsy angina fotsiny ny sendika eo anivon'ny polisy-pirenena ka manao izay fanambarana manaraka izao. Voalohany, miombona lahelo sy miarakory amin'ireo namony havany. Faharoa, mirary fahasitranana haingana ho an'ireo naratra. Fahatelo, misarika ny sain'ireo lehibe isanambaratongany eo anivon'ny fibakiona mpitandro ny filaminana indrindra ny ato amin'ny polisy-pirenena mba tsy hevitra ny vahoaka ho fahavalo ampiarana herisetra izay mifanohitra amin'ny code de déontologie sy ny statut général autonome ny polisy-pirenena. Fahaefatra, mitsipaka marindrano ny fampiasana ny mpitandro ny filaminana ho herim-pamoretana hamono ny vahoaka sy handratra azy. Fahadimy, mitaky ny hanajana ny tarigetra izay hijoron'ny mpitandro ny filaminana ny polisy-pirenena zany dia ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Fahaenina, araka ny lalàna iraisam-pirenena izay neken'ny firenena malagasy momba ny zon'olombelona dia mitaky marindrano izahay ny hanajana an'izany. Ary fahafito sady farany, raha izany aza dia mitodika amin'ny vahoaka malagasy ihany koa izahay mba hanaja ny asan'ny mpitandro ny filaminana ka tsy hanao fihetsika feno fiatsiana. Manoloana ity tranga ity mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny hoe nisy tsindry ve natao tamin'ireo polisy-pirenena manohana ny hetsika isian'ny fanovana eto amin'ny firenena raha toa ka tsy fahombiazana no hita amin'ny fitantanan-draharam-panjakana tato anatin'ny efa-taona izay. Tsilitsofina no nahenona fa nampiatsoana ireo mpitandro ny filaminana nanao ny fanambarana ny marena teo. Miady an-trano ihany koa ny fijery ny polisy-pirenena hoy ny mpandinika sy ny mpanara-baovao ka samy mitady izay tombotsoany. Hatreto efa maro ireo sendika manohana ity hetsika ity. Isan'izany ny sendika ny mpiasan'ny jirama izay tonga tena milapan'ny tanàna ny tolakandro teo ary nanamafy fa manohana ny hetsikin'ireo solombavambahoaka ho amin'ny fanovana. Miandro ny tonitolona sy ny fitakian'ireo solombavambahoaka amin'ny tombotsoa iambonina treto ny vahoaka malagasy. Manao toy vakana ny fanambarana sy ny fanehoan-kevitra samy hafa ataona fikambanana fiangonana mpanao politika manoloana ny tranga nisy eto amin'ny tany sy ny firenena ankehitriny. Iraisan'izy ireo amin'ny ankapobeny fanamelohana ny herisetra sy ny vona mahazo ny vahoaka miantso amin'ny fifampitoniana sy fampiresana ny FJKM. Fanenifa izo Ravaly. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena indrindra taorian'ny tranga ny sabotsy 20 aprily lasa teo namoizana ain'olona namoaka fanambarana ny mpiandraikitry ny foibe ao anivon'ny fiangonan'ny Jesosy Kristy eto Madagasikara izay manameloka ny herisetra sy ny von'olona amin'ny endrika rehetra miantso amin'ny fifanantonana sy ny fifampianoana izy ireo amahana ny olana eto amin'ny firenena. Iraisan'izy ireo amin'ny fanambarana sy ny fanehoan-kevitra ny fandimby ny fiombonana lahelo amin'ireo fianakavian'ireo namony ainy ho an'ny tandrazana miantso ny vahoaka n'Andriamanitra hijoro vavolombelon'ny fahamarinana ihany koa izy ireo raha tsy aivina raha mpitso no hifarina ny fivoriana ara-potoana totosain'ny mpiandraikitra foibe FJKM eto Antananarivo izay naharitra 7 andro. Taoriana ny zava-nitranga teto amin'ny firenena ny sabotsy lasa teo namoaka fanambarana ihany koa mangataka ny fialan'ny Flora Zona Ramampianina ireo teratany malagasy any Frantsa any. Fananinga etan Andretsilavo. Manoloana ny toedrara politika eto amin'ny firenena namoaka fanambarana ireo teratany malagasy monina any Frantsa izay mivaky ho toy izao. Mangataka ny fialan'ny filoham-pirenena Hery Zona Ramampianina tsy misy atakandro, tsy misy fepetra izahay no ireto antony manaraka ireto. Ny teritery sy ny sakana ho an'ny fanehoana hevitra nataon'ireo olona tsy manatsiny izay niafara tamin'ny faratrana olona maro sy ny famoizana ain'olona. Ny fampiasana hery famoretana ireo mpitandro filaminana izay tokony hiaro ny vahoaka sy ny fananana. Ny fanitsahana ny lalam-panorenana sy ny fiandrianam-pirenena malagasy.
ny fantsahana ny zoiteny sy aneo hevitra ary ny fahalalahana amin'ny asa fanaovan-gazety, ny fanangonan-karena sy ny kolikoly izay saika ho manerana ny nosy. Manohana ireo solombavambahoaka sy ireo vahoaka mila fanovana izahay ary manameloko tanteraka ny tsindry sy ny raha-matahora ataon'ny mpitondra. Masina ny tanindrazana. Ankoatra ireo teratany malagasy sy monina ny Frantsa, namoaka fanambarana ihany koa ny masoivo Amerikanina sy ny vondrona Afrikanina. Miantso an'ny fitoniana sy ny fifampiresahana izy ireo ary manameloka ny famonoana amin'ny samy malagasy. Mifanindran-dalana amin'izay hatrany tokony iverina hodinian'ireo solombavambahoaka ny lalam-pifidianana na ny lalam-pifidianana ampiasaina ny hatrena ny fifidianana 13 no enti miatrika ny fifidianana amin'ity taona ity. Izay no anisan'ny songadina tamin'ny fanambarana nataon'ny Union nationale pour la refondement et la réconciliation de Madagascar. Fezo Rafaly. Miamafy araka ny fanambarana samy hafa ataon'ny mpisehatra isan-tsokajiny toy ny mpanao politika, olom-pirenena, vondrona sy fikambanana samy hafa, ny fitakinana fametrahampialan'ny filoham-pirenena manoloana ny raharaham-pirenena ankehitriny. Nilaza ny fikambanana iray ivondronan'ireo mpiasa-panjakana sy mpisehatra samy hafa androany fa tokony hiala ny filoham-pirenena ary foanana ny lalam-pifidianana nolanin'ireo parlementaire farany teo. Nitaky ny anafoanana ny code électoral ary miantso ny ACC mba tsy amoaka ny lalàna io zany satria hita fa nitera-doza teto amin'ny firenena. Fahatelo mangataka ny fialan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina fa ao anatin'ny fanajana tanteraka ny lalam-panorenana. Dia mitaky ihany koa ny fanasivana pacte de non agression eo amin'ireo samy candidat mba tsy iverimberenan'ny krizy intsony ka izay sanatria olany aorinan'izay fifidianana eo dia isy krizy vaovao indray. Ankoatra izay, mitaky ny fanatanterahana fifidianana ifaharan'ny rehetra ihany koa ny fiarahamonim-pirenena KMF Knoe tao anatin'ny fanambarana ny tanterahany androany. Mitaky ny fifanantonan'ireo mpisehatra rehetra ara-pifidianana, ifanakalo sy ifampidinika no amin'ny fanatsarana ny lalam-pifidianana fototry ny disadisa. Mitaky ny jerena ireo fanatanterahana ny fifidianana azo itokisana sy hitondra filaminana ho an'ny firenena. Ary faefatra farany mitaky ny ampiaran'ny mpitondra ara-bakteny izay nambarany momba ny fisokafany amin'ny fifanantonana sy fampidiniana samy mandray ny andraikitra tandrify azy avy ary anaja ny teny nomeny sy ny tartahana zava-tinapaka ao anatin'ny fifampidiniana izay atao. Nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa ny UNRRM na ny Union nationale pour la refondation et la reconstruction de Madagascar izay namoaka fanambarana miantso ny HCC anio ny heviny mikasika ireo lalam-pifidianana nolanin'ny antenimera rotota. Ho azy ireo, raha toka tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ireo volavolan-dalam-pifidianana telo lany ireo, dia tokony ho averina hodiniana eny amin'ny antenimera-pirenena io lalàna io ka ampifanarahana amin'ireo tolo-kevitra natolotry ny mpisehatra rehetra nandritra ny atrikasany arana tamin'ny SONI sy ny PNUD hatramin'ny taona 2012. Na raha eken'ny rehetra dia lalam-pifidianana ny atrehana ny fifidianana tamin'ny taona 2012 no tokony hanomanana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona 2012 ity raha ny fanambarana navoakan'izy ireo. Ankoatra izay, misy amin'ireo mpisehatra ireo ihany koa no miantso ny FFKM amory ny hery velona rehetra eto amin'ny firenena ifampidinika. Mitaky ny fametram-pialan'ny filoham-pirenena ireo olon-tsotra sendra ny mpanao gazety tamin'ny ity androany ity. Tokony hatsapatena ny filoha hoy izy ireo manoloana ny tsy fahombiazana misy amin'izao fotoana izao. Iona saina. Fa indrena hoy ny olom-pirenena no miala eo amin'ny toerana mahafilohampirenena manoloana ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao. Raniko zany aloha tokony hiala aloha zany ny filoham-pirenena aloha satria atoky efa ny zavatra efa tsy nety nataony hatramin'izay ity aloha raha ny tena marina sady ohatra ny vahoaka mijaly ihany koa ny tena marina. Dia normal izy raha ohatra misy an'ireny ataon'ny député ireny zany aloha. Le fialan'le filoham-pirenena mihitsy ny tokony ilaina zany satria le vahoaka efa mijaly le vahoaka. Ny sasany efa mamono olona fotsiny sisa amin'le tsisy asa. Dia voatery tsy maintsy manao an'ilay ataony daholo zareo satria tsisy asa, ny fiainana miakaja be, vahoaka mijaly. Raha ny tena marina zany tsy tokony hijanona eo intsony izy fa tonga dia miala satria efa tsy mankasitraka anazy vahoaka ray manontolo mihitsy nefa tsy mankasitraka anazy intsony.
fa zao zany tsisy zavatra vitany mihitsy teto tsisy zavatra vitany izy rery agnamany mitondra teto amin'ny firenena zany tena nanabotra ny firenena tsy tokony hijanona eo tsony izy fa tokony hametra-pialana sa ihany ny fahendrena alao mametra-pialana moramora ampahemindreny zay ngamba mety satria misy andreny maty reny amin'ny fahatana izy aloha tokony hametra-pialana izy satria le zavatra omaly sy afaka omaly reny tena manala baraka asika malagasy. Mankasitraka ny fandraisana andraikitra ireo solombavambahoaka ny fanovana ny olom-pirenena ary vonona hitolona ho an'ny tanindrazana hatramin'ny farany. Mety satria zay arak'ile teniny teo famarinana no mitadiavintsika malagasy. Tokony fonana zany le kolokolo satria ilainy zany ao amin'ny taranaka farany mandiny tsy tokony hisy zany kolokolo zany. Barananao ia satria mandeha mahasovahana be le tolotolotra zany le tsolotsolotra fizaram-bola toiseria nefa vahoaka mahanitra normal reny moa zany tsy nandray vola reny tena solombavambahoaka tena solombavambahoaka mitondra amin'ny feon'ny vahoaka zany miaro ny vahoaka fa ny ankoatran'izay zany tsisy daholo vonina atsika ka tena vonina mihitsy iny zavatra efa nandrasana efa ela io efa ela ny nandrasantsika an'io fa tsy voandroanina fa zao le izy voavanina iny moa nisy raha latsaka iny normal be efa romotra daholo ny vahoaka rehetrarehetra zany romotra vonina hitolona ka fa tsara ny vahoaka mitolatra amin'ny farany zay koa vonina tolatra amin'ny farany. 12 andro taorinan'ny fitoriana napetraka ireo solombavambahoaka mitsipaka ny fandaninany lalam-pifidianana teny anivon'ny Bianco tsy nisy nipika ny valin'izay fanamtadiana izay raha nantanina makasika izay kosa ny tale jeneraly Bianco dia nilaza fa tsy mbola misy azo ambara hatreto. Fanadiny Michela Ranardo. 10 aprily, 4 aprily, 4 andro zay ny tonga teny anivon'ny HCCS Bianco ny fitoriana nataon'ireo solombavambahoaka miisa 370 manohitra ny fandanina amboletra sy feno kolokolo ny lalàna ifeny fividianana. Raha tsy aivina, nilaza ny tale jeneraly Bianco taorian'io fotoana io fa isy ny fampiantsony ireo solombavambahoaka rehetra voarakitra an-tsary tao anatin'ny horonan-tsary ny paritaka tamin'ny tambazotra tserasera samihafa. Amin'ny ayay sy na kolokolo avy lenta ao anatin'ity raharaha ity tsy misy ny fiarovana manokana amin'ny maha-solombavambahoaka na ny immunité parlementaire fa malalaka amin'ny fanaovana fanadihadiana ireo voakasika rehetra ny Bianco araka ny lalàna mifeny pôle anticorruption lany taona 2012. Hatreto anefa tsy fantatra ny hoe nisy tokoa ve izay fampiatsona izay na tsy. Tahaka izao ny valiten'ny tale jeneraly Bianco raha nanontaniany mpanao gazety. Tena mbola manahirana sarotra be le tsy afaka miresaka aminareo zay zany zao aloha hiasa zay aloha zay hiasa fa tanareo nanedany zany kilany mpanao politika daholo sarotra be izy fa aloha zay hiasa tanareo ihany vita le asa dia tsy maintsy miteninareo vita. Raha toa efa nihitatra lavitra ity raharaha ity tsy mbola haino teniny avy eo anivon'ny HCC sy ny Bianco. Hatreto, very anjavona avokoa ireo raharaha nafana teto amin'ny firenena, ny raharahan'ny Praiministra sy Ambohimamasina, ny raharaha Osinarfa, ny raharaha Mety sy ireo maro hafa. Lafim-baovao hafa kosa indray dia fizahantany an-dranomasina izay indray raha ny fanazavana nomeny ONTM omaly no paikady entina mampitombo ny fahatongavan'ny mpizahantany eto Madagasikara mialohan'ny idirana amin'ny haute saison ny firenena Afrika Atsimo no tena iompanana izay famporisihana izay Michel Ranardo trano. 30 isanjaton'ireo mpizahantany vahiny no misafidy hanosy be isan-taona, 2 isanjato amin'izay ihany no mpizahantany avy any Afrika Atsimo raha nantontanisy avy amin'ny ministera ny fizahantany. Ambany io tahora ny fanazavana ireo tompony andraikitra avy eo anivon'ny ONTM raha toa efa voasikajo mpizahantany voasarika amin'ny Madagasikara ny avy any Afrika Atsimo. Mialoha ny idirana amin'ny haute saison, paikady iray voalaza fa ho ampiarina amin'ity taona ity ny fampitomboana izay mpizahantany avy any Afrika Atsimo izay. Avy any Afrika Atsimo no tonga eto, izany hoe ny tanjona zany amin'ity dia ampiakatra hatrany amin'ny 10 isanjatony nisan'ny tourista avy any Afrique du Sud izay efa misy maromaro hatramin'izao. Arak'izany, tanjona ny ampitombo 10 isanjato izay mpizahantany avy any Afrika Atsimo izay. Raha ny fanazavana azo amin'ny alalan'ny fizahantany an-dranomasina no entina misarika ireo mpizahantany ireo amin'ity taona ity. Firenena
Afrique du Sud dia efa tonga ary fantatsika fa Madagasikara zao dia mamelatra ny tourisme zany ny fizahantany amin'ny firenena zay makafy ohatra ny plongée sous-marine ny pêche sportive filaza azy ary anisan'ireo olona mpakafy an'izay ny avy any Afrique du Sud dia iarahantsika malala fa mitonga izy am'izay. Hatreto avy any Frantsa avokoa ny 70% n'ireo mpizahatany tonga eto Madagasikara, enina isanjato italiana ary avy any amin'ireo firenena mifangaro ny 420 isanjato. Raha toa ka mpizahatany manodidina ny 5,4 isan'ny taona no tonga teto Madagasikara hatramin'izay, fa hatratrarana anisan'ny mpizahatany 5,703 hetsy no tanjona amin'ity taona 2022 ity, raha toa ka mpizahatany 10 hetsy amin'ny taona 2022. Fotoana ny dogavarotra isika izao aorinan'izay no atantsika ny toyany ady tany eny Akatso eny, eo ihany koa ny tetikasa ataon'ny WMG teny amin'ny fokotany Akorondrano. Rehefa avy eo mary. Maman est là. Maman! Fermez les yeux, j'ai une surprise. Waouh, trop fort la vitesse 4G. Yes! La Powerbox by Telma, c'est extra pour toute la famille. La Powerbox by Telma, c'est l'internet 4G immédiat pour les fans de vitesse, avec 20 gigaoctets sans engagement, à seulement 149 milliards. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes couvertes à Madagascar. Telma, numéro 1 de l'internet à Madagascar. Fiainana dia ireo izay tia milavilefina manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao jifaina amin'ny endriny 5,5 centilitatra. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traité revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Inona no atao hoe Z2S na zone économique spéciale na faritra ara-toekarena manokana na FAM. Ny Z2S dia toerana iray voafaritra no safidiana manokana mba hampiroboroboana ny fampiasam-bola ho fampandrosoana ny toe-karenan'i Madagasikara. Lalana manokana no mifehy azy mba ahafahana misintona ny mpampiasa vola ho avy hanangana orinasa. Inona avy ireo tombony azo tsapatanana azon'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy avy amin'ny Z2S? Ny tanjon'ny fametrahana ny Z2S dia ny fampitomboana ny fananganana orinasa sy ny famondronana asa. Ny 5,7 isanjaton'ny mpiasa amin'ny sokajina asa rehetra, ankoatra ny mpiasa ambony dia tsy maintsy malagasy. Mahazo ny anjarany ihany koa ireo vondrona itsinjaram-pahefana. Ny commune, ny faritra satria azony 2 isanjaton'ny vola alohan'ny orinasa ao amin'ny Z2S makany amin'ny sampandra-raha-mpanjakana miandraikitra ny Z2S na AZ2S izy ireo ka ahafahany manangana fotodrafitrasa manakaiky ny vahoaka sy mitondra fampandrosoana maharitra toy ny lalana, sekoly, hôpitaly ary ny rano fisotro madio. By every account, I died that day, yet I'm still here. You wrote this all in one night? Yeah, it all just kind of slid into place. Let me publish it.
We found your publisher killed in the same way. Wait, am I a suspect? What if we leak the connection to the murder? Are you worried about the killer coming after you now? Why would someone be doing this to me? They might believe that they're doing it for you. 22,000 your plan? Anything would be a better plan. He doesn't have the guts to kill me. A lot of coincidence. Araka izany dia ny sary mihetsika serialista no oronan-tsary mihetsika ho arahantsika androany eto amin'ny Cool TV. Nanoizantsika ny vaovao dia tsy nanaraka ny didim-panjakana nivoaka tamin'ny taona 2014 ny fahazon'ny Université Antananarivo tany ao Ankatso izay tsy tafiditra intsony ao anatin'ny faritry ny université izay nambaran'ireo mponina mandidina manoloana ny savorovoro amin'ity olana ity. Fanadidina Mikaela Ramalola. Manana ny profo rehetra ara-taratasy amin'ny tsy tokony akany anjerimanontolo ny ampahantany manodidina ny Ankatso ireo mponina eny an-toerana raha ny fanazavan'izy ireo izay manana aditany amin'ny Université am-Panjakana. Efa nisy ny fivorinana anamaritra ny faritra ny tanin'ireo olon-tsotra sy ireo tanin'ny université raha ny fanazavana azo ary efa nisy ny didim-panjakana nivoaka mikasika izany. Rehefa taty afara dia tonga tamin'ny famoahana an'ireto didim-panjakana reto. Toy ity zany namoahana an'ireto didim-panjakana reto, ireto ny tany affecté amin'ny université, reto ny tany sy affecté aminy. Dia namoaka plan niala nisy plan rehefa vita zany ty zavatra ty satria zao ro atao amin'reto tany isan-karazany reto dia namoaka an'ity plan ty. Ty plan ty ato amin'ny titre 33 435. Niainga tamin'ity plan ty izay vita tamin'ny 20 Desambra 2014 no namoahana ity didim-panjakana ity. Ambolikandrina, Antsahamamy, Antsahameva, Andohany Mandroseza isan'ireo toerana ahitana ireo olana ara-tany ireo. Tany izay tsy tafiditra ao anatin'ny faritra efa ny fanarahana raha ny fanazavana trany. Dia izay no mahatonga an'ilay olana hoe misy tany efa tsy any université intsony zany après les délimitation vita tamin'ny 2013 nalainy ray. Nefa araigny misy ny foto-drafitr'asanay mponina, misy ny fambolena asa fivelomana sy ny rehetrarehetra dia nomeny olona namoahany titra. Misy titra maromaro efa mivoaka agny mahakasika an'izay. Tsy hijanona ny taky ny mangarahara amin'ity olana ara-tany ity ireo mponina raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Izy ireo no efa nanajary ny tany efa ela ka tokony sitraka izany. Mitendina 12 tapitrisa ariary mahery ny vola natokana amin'ny tetikasa andrana ho an'ny fokotany akoron-drano ataon'ny WMG na ny Wednesday Morning Group tetikasa izay mifantoka amin'ny fanabeazana, ny fahadiovana sy ny fahasalamana ary ny tontolo iainana. Mikaela Ramalola. Miova isaka ny rotaona ny lohahevitra entin'ny WMG na ny Wednesday Morning Group raha ho an'ny fitaom-piasan'ny filohan'ny WMG 12 dia ny tontolon'ny fanabeazana, ny fahadiovana sy ny fahasalamana ary ny tontolo iainana no ifantohan'izy ireo amin'izany. Nosafidina ny fokotany Ankorondrano noho izy efa niara niasa tamin'ny fikambanana efa ela. Maro ireo fanampiana sy ezaka efa nataon'ny fikambanana ho an'ity fokotany ity. Fokotany Ankorondrano moa zany no nisafidinay satria io fokotany io dia fokotany efa hatramin'izay ny fanampianay. Nampianay nanao lavoir, nanao WC public, nanao ny zavatra bebe efa nataonay taminy. Dia verinay hoe metimety io koa raha izy no ampianay. Anaovana ametrahanay zany ny asa 2016-2018. Ka nefa nanomboanay azy zany dia tamin'ity taona ity dia eo amin'ilay hoe fanabeazana dia le EPP ity zany navoazina tanteraka. Navoazina tanteraka zany hoe fanlazain'ny directeur atao ihany moa le izy dia ny hoe ny salle de classe zany salle lehibe ny ankizy ao anatiny misy hatrany 700 nefa ny fakandre izy misy salle anankiray sy ny anankiroa dia taloha moa zany dia nandray rideau fotsiny mampisaraka an'ilay efitra. Izao zany dia nataonay zavatra dur
zay zany zavatra nataonay ka raha 8 salle de classe izy tamin'izany fotoana zany latsaka am'izay zao izy zany efa 8 salle de classe eritrereto kely raha ankizy 600 élèves zany mianatra ao anatin'ity école ity dia zany valo classe zany tsy mbola ampy fa dia manao rotation efa hainy directeur tsara moa zany no mitatan'izy io nataonay zany zay réhabilitation zay nataonay ihany koa ny nanamboatra ny réfectoire nanamboatra ihany koa zay ny bibliothèque misy bibliothèque zay natsanganay asara nandalo taninareo fa misy afaka mijery ny zavatra natao tao anatin'ny bibliothèque ihany koa. Ankoatra ireo malala-tanana manampy ny fikambanana dia misy ihany koa ny tolo-tanana ataon'ny Wednesday Morning Group azahoana ny vola entina hanampiana ireo olona sahirana mitentina 12 tapitrisa ariary mahery ny vola natokana ho amin'ny ity tetikasa andrana ho an'ny fokontany Akorondrano ity. Raha tsy ahivana ny Wednesday Morning Group dia fikambanam-behivavy niorina tamin'ny taona 2017 sy 700 izay entina hanampiana ireo vahoaka sahirana ary amin'ny asa an-tsitrapo no anaovan'izy ireo izany. Miova isan-taona ihany koa ny targetra ny mandany filoha mitantana izany. No tanana vonjomaika ary nalaina ambavany any Nanterre i Vincent Bolloré tale général ny groupe Bolloré raha ny fantatra dia ay amin'ny fisina kolokolo tamin'ny mpiasam-panjakana vahiny ny corruption d'agents publics étrangers no antony izany faneny Michel Aranarjo. No tanana vonjomaika sy alaina ambavany androany 4 aprily any amin'ny polisiany Nanterre Vincent Bolloré tale général ny groupe Bolloré. Miaraka voatazana vonjomaika amin'ny ihany koa i Gilles Alix talen'ny Holding Bolloré. Ayay amin'ny fisiny kolokolo na suspicion de corruption tamin'ny mpiasam-panjakana vahiny na corruption d'agents publics étrangers nahazona terminaux à conteneur ateny amin'ny seranantsambony Lomé ny taona 7 ary Conakry ny taona 10 no iampangana azy ireo. Ny volana Jolay 12 no efa nisy ny fanadiadiana mikasika ity raharaha ity efa tonga teny amin'ny parquet de Paris ary nalefa teny amin'ny parquet national financier. Hatreto mitsipaka tanteraka ny ampangana azy ireto tompony andraikitra ambony ao anivon'ny groupe Bolloré ireto ary nilaza fa tao anatin'ny mangarara tanteraka no nanaovan'izy ireo ny fandoavam-bola. Raha tsy ahivana, Vincent Bolloré no olona manan-karena indrindra 10 any Frantsa, mitotaly 7.3 miliara euro ny fananany ny taona 2012. Andrasana ny toy ny tirara ity. Maresaka iraisam-pirenena dia nametra-pialana ny Prime Ministre ao amin'ny Arménie taorina ny fitakina nataon'ny mponina nandritra ny 12 andro teny Andalambe ny Prime Ministre any an-toerana izay voalazan'ireo antoko-panohitra fa mitady fomba rehetra ijanona eo amin'ny fitondrana fanadina. Tsy ela akory nidina teny Andalambe ireo mponina raha vao naheno ny fametraha-pialan'ny Prime Ministre. Tsy ela ihany koa nahatratra ny tapitrisany ireo mponina tonga teny amin'ny kianjan'ny Repoblika ao Erevan. Faly aho mankalaza ity andro androany ity tahaka ny fahazoana fahaleovantena, fahaleovantena vaovao ny Arménie, namoaka Arménie vaovao izahay ankehitriny. Efa 10 andro izay no nangataka ny fialan'ny Serge Sarkisian izy ireo. Hatramin'ny fanendrena ho Prime Ministre ny Serge Sarkisian, taoriny ny 10 taona na filoham-pirenena azy sy ny fanovana ny lalam-panorenana na ahafahany nitazona ny fahefana. Beaucoup ici sont des supporters. Maro ireo nanoana ny filohany antoko-panohitra Nicole Pachinian. Ity farany izay nosamborina taorin'ny fiaonany tamin'ny Prime Ministre Serge Sarkisian. Raha vao nafahana izy dia niona avy hatrany tamin'ireo mpomba azy ary niala ny faly tamin'ny fandresena azon'izy ireo. Teny tokana tsy hijanona hatreo. Ne pas s'arrêter là. Nous allons poursuivre nos... Hotohizantsika ny fampiresahana amin'ny famindram-pahefana ny alarobia izao miaraka amin'ny Prime Ministre lefitra Karen Karapetian. Karen Karapetian izay voatendry ho Prime Ministre mpisolo-toerana. Raha ny tokony ho izy, manana 7 andro ireo parlemanta any an-toerana ametrahana ny lehiben'ny governemanta. Miayay amin'ny fandresena nefa ireo mponina satria mbola maro ireo mpomban'ny Serge Sarkisian ao amin'ny antenne-miera. Se faire voler leur victoire. Alohan'ny sarana dia verina aminao ireo vaovao-songadina tamin'ity alina ity fitiny tontolo androany teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely sy ny fandraisam-pitenena ireo solomabamoaka no entina taminao tamin'ity androany ity.
taorinan'ny fitoriana napetraky ny solomavomboaka mitsipaka ny fandanina ny lalam-pifidianana teny anivon'ny Bianco tsy nisy mipika ny valin'izay fanadadiana izay raha nanontaniana mahakasika izay kosa ny talejianaly ny Bianco dia nilaza fa tsy mbola misy azo ambara hatreto ary farany tsy manaraka ny didim-panjakana nivoaka tamin'ny taona 2014 ny fahazahoan'ny Université Antananarivo ny tany ao Ankatso izay tsy tafiditra intsony amin'ny faritry ny université izay nambaran'ireo mponina manodidina manoloana ny savorivory amin'ity olana ity. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara daholo tompoko. Avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Batimax, la qualité au meilleur prix. Pastel, il est tiré une faumbiazan. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.